tato izay teto tany natratra 520 ireo kandidana nanatitra ny atota taratasy filatsako vidina amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho tanterahana eto Madagasikara ny 24 Jolay ho avy izao. Ho an'ny herinandro voalohany nanatitra tamin'io andro voalohany ny fahavalon'ny volana aprily i Anjo Andriana Narivelo sy ilain'ny Riko Jean ary Roland Ratsiraka avy amin'ny MTS. Ny premisitra lefitra Pierrot Rajaonarivelo avy amin'ny atoko MDM, Sylvain Rabetsarona avy amin'ny PNJ Mazava, Jean-Louis Robinson, Sara Georges Rabearsou avy amin'ny atoko Maitso Asin'ny Madagasikara, Ira Samuel Brigitte filohan'ny antoko ampelamanao politika. Ny alatsinainy 2020 ny volana aprily, ny ministry ny fampianarana teo aloha Razafimanazato Julien, ny premisitra teo aloha Monja Roindefo avy amin'ny atoko Monima. Ny avy amin'ny atoko avitra ho an'ny firenena Laza Razafiarison ary ny premisitra teo aloha ny jeneraly Kaby Vital avy amin'ireo kandida telo mahaleo tena miaraka amin'ny mpanakanto vahombe Naira Bearson Roland sy Rakoto Jean-Pierre. Ilalao Ravalomanana Rakotony Rainy no kandida fahavalo ambifolo nanatitra ny atota taratasy filatsako vidina ny alakamisy. Iavoko Rakoto Arjona ny Rado Ravalomanana ary ny docteur Roger Kolo. Ny zoma lasa teo kosa dia Rajaemiso Rakoto Maharo avy amin'ny Mamafisoa, ny docteur Jules Etienne Roland avy amin'ny Mafy, Vonimaitsy Jean Eugène avy amin'ny Lesas ary Clément Ravalson avy amin'ny Amo. Teo ihany koa ny kandida Ramamonjy Arivola Sabine. Ny asabotsy omaly kosa dia ny profesora Tendrazana Arivelo Alain, ny mpandrara Patrick Rajorna, Fleury Lesave avy amin'ny Arena, ny amiraly Didier Ratsiraka, Fleury Rakoto Malala, Dofo Michael Brichard ary ny ministry ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy Tabera Randriamanantsoa izay solotena no nanatitra ny atota taratasy teny Ambohida. Nanatitra ny atota taratasy ny teny amin'ny CES ihany koa ny ministry ny asam-panjakana teo aloha Noelson William, ny mpitsara James Franklin Rakotomanina, ny jeneraly Ratrimo Arivony Guy ary Savaran Malala. Ho an'ny indrany maraina dia i Rakoto Firinga Richard Razafy no tonga voalohany kandida mahaleo tena. Faharo Ratsimbarison lehiben'ny faritry Menabe no ilatsaka amin'ny anarany tenany ihany koa. Larson Stéphane kandida fahavalo amin'ny telopolo. Ny docteur Rasolovoangy Emma Roseline, talet jeneraly ny Petromade no kandida milatsaka amin'ny anarany tenany fahasivy amin'ny telopolo. Nanatitra ny atota taratasy ny akio androany maraina i Fitso Rakoto Andreniriana izay latsaka tamin'ny anarany antoko RDS. Nanatitra ny atota taratasy ny amin'ny fifidianana filoham-pirenena ihany koa ny tale jeneraly ny Sekoly Asem Ratrema William. Ny tolakandro indray dia ny filohan'ny filan-kevitra ambony tetezamita ny jeneraly Rasoul Soudolin no nanatitra ny atota taratasiny teny fitsarana manokana misanany fifidianany. Itsy Magneky Mboa Zefani kandida mahaleo tena no kandida fa telo amby efapolo nanatitra ny atota taratasiny. Kandida fa efatra amby efapolo i Patrick Raharimanana kandida mahaleo tena ihany koa. Asimbola Rakoto Artifa no kandida fa dimy amby efapolo izay latsaka tamin'ny anarany antoko politika Mamimi na Malagasy miraisy mifankaty. Nanatitra ny atota taratasiny akio androany ny mpisolovava avy amin'ny antoko Obama Tina Soo Freddy, Radavidson Andriamparany avy amin'ny antoko FFF no kandida fa fito amby efapolo nanatitra ny atota taratasiny teny amin'ny CES io arivio. Joela Anthony Ndakana no kandida fa valo amby efapolo lazany ilatsaka amin'ny anarany tenany. Ny kandida ny antoko TGV Edgar Razafindrava no tonga teny amin'ny CES farany tamin'ny dimy ora latsaka roa minitra. Tamin'ny dimy ora monony farana ny fanaterana ny atota taratasy filatsako vidina ho an'ireo kandida rehetra. Raha ny fantatra ihany koa dia ny sintona ny atota taratasy ny teny amin'ny CES androany maraina i Maître Avoko ary mbola tsy fantatra ny antony natonga izany. Valo amby efapolo noho izany ny kandida nametraka ny atota taratasiny
teny amin'ny fitsarana manokana amin'ny sanany fifidianana tao anatin'ny 20 andro. Fanaterana antoda taratasy ihany koa moa natao nandritra ny 20 andro fa amin'ny 3 ny volana Mai ho avy izao no fantatra amin'ny fomba ofisialy ny tena isan'ireo kandida andray anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena ataony 4/20 Jolay ho avy izao. Ary ny fitsarana manokana momba ny fifidianana no hamoaka ny lisitra amin'ny fomba ofisialy.